sy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no itroatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no itroatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, sy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ran'olotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina Kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarano amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fagniry. Mbola agnatin'ny hafaliana tanteraka no entinay manolotra fiarabagna ho antsika jiaby izay eo am-pagnarahana nyty onjam-peon'ny radio Fagniry izay tiantsika sady mamintsika jiaby ity. Talata fa 8 mars 2024 nisy ny sorona masina lehibe izay notarihin'ny ray aman-dreny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson archevêque raha nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ny fivoriana izay andeha atrehin'ireo prêtre rehetra ato agnatin'ny diocèse n'Antsiranana. Sorona masina izay notarihiny tery amin'ny église iraka fomasin'i Jesoa katedraly ary notrong'ireo prêtre jiaby ato agnatin'ny diocèse zegny. Ka ireo vakiteny masina izay naroson'ny fiangonana ho antsika tamin'io andro io no andeha atolotra atsika ary rehefa aveo atsika dia iaraka hitandregny ny fampianarana toroteny afatra avy amin'izy ray aman-dreny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson archevêque izay nirarisoa ireto prêtre mba hatanteraka amin'ny antsakany sy andavany adidy masigny izay antsiroan'izy ireo. Ary afaran'ny toroteny dia misy ny tsodran'Andriamanitra amin'ny alalan'ny mpanompony dia ny archevêque izay notsodrano vahoakan'Andriamanitra sy ireto prêtre mba hatanteraka zegny fivoriana sy fandinihana masigny izay ataondreo zegny. Ke asaigny koatsika jiaby agny tokantrano saigny amin'ny toerana jiaby izay tandregnesantsika ny radio Fagniry mbola agnaraka sy tandregny ary ankafy izegny tenin'Andriamanitra arahin'ny toroteny sy andray zegny tsodrano avy amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny mpanompony ray aman-dreny Monseigneur Benjamin Marc Caramarson. Ke meno finaritra tsika jiaby ary zay dia mirary tontolo andro sambatra ho anao ho antsika izay magnaraka an'ity onjam-peon'ny radio Fagniry ity. Fankalazana ny tenin'Andriamanitra, boky ny Ezekela mpaminany. Tamin'ny izany andro izany dia nentiny anjely niverina ho eo amin'ny varavaran'ny tranon'ny tompo aho. Ary indro nisy rano nivoaka avy ao ambanin'ny tokonan'ny trano amin'ny lafiny antsinanana, fa nitodika ny antsinanana ny anoloan'ny trano. Ka nidina ny rano avy ao ambanin'ny lafi-trano ankavanana tao atsimon'ny hôtely. Nentiny nivoaka tamin'ny alibaravarana avaratra aho dia nasaina nodidina eo ivelany aho mandra-pahatonga eo amin'ny alibaravarana ivelany mitodika miantsinanana. Ka indro ny rano nandeha tamin'ny lafiny ankavanana. No ny tafavoaka ny antsinanana raha lehilahy nitondra kofehy teny an-tanany dia nandrefy arivo akio izy ary nentiny nitany rano aho
ka akitikely ny rano. Nandrefy arivo akio indray izy dia nentiny tandrano aho ka aloalika ny rano. Nandrefy arivo akio indray izy dia nasainy tandrano aho ka hatreo amin'ny andilana ny rano. Nandrefy arivo akio indray ka efa hony Maria tsy azoko nitana intsony fa nialalina ny rano. Efa rano hitana milomano, hony Maria tsy azo hitana amin'izao. Ary hoy izy tamiko, ry zanak'olona, nahita va ianao? Dia nentiny niverina teo amorony hony Maria aho. Noho ny nitodika aho dia nahita hazo be dia be teo amorony hony Maria eo andaniny roa. Hoy izy tamiko, ity rano ity dia mandeha makany amin'ny faritany atsinanana, hidina ho any amin'ny tany lemaka vao hiditra ho ao amin'ny ranomasina. Hoentina makany amin'ny ranomasina izy dia ho tonga mahasalama ny rano. Ny zava-mananaina mihetsiketsika amin'izay alehany hony roa, na aiza ho velona avokoa, ka ho be dia be ny hazan-drano. Satria raha vao tonga any ity rano ity dia ho tonga mahasalama ny ranomasina, ary ahavelona avokoa izay elehany hony Maria. Eo akaiky ny hony amin'ny morony andaniny avy, hisy azo mamoa isan-karazany aniry, ka ny raviny tsy mba halazo, ary ny voany tsy mba hitsahatra. Amoa voa vaovao isam-bolana izy, satria ivoaka avy ao amin'ny fitoerana masina ny rano. Ny voany ho fihinana tsara, ary ny raviny ho fanasitranana tsara. Izany ary ny tenin'ny Tompo. Aminoro ape
mba tsy kamenakavy any tompo ho tanteraka tokoa aneza. Ny evanjely masina dia Jesosy Kristy tompontsika nosoratany Masindahy Joany. Voninahitra ny eo anao ry tompo. Tamin'izegny andra zegny niakatra tany Jerosalema i Jesosy fa nisy andro fety tamin'ny Jody tamin'izay. Ary any Jerosalema ao akaikin'ny vavahadin'ondry dia misy dobo anankiray atao hoe Betesda amin'ny teny Hebreo, izay misy trano evadimy. Nisy marary maro nandry tamin'ireny trano ireny. Ary nisy lehilahy anankiray narary hatramin'ny 80 taona teo. Noho nahita azy ny valandotra i Jesosy, sady fantany fa efa ela no naharariany, dia hoy izy taminy, teo sitra navay anao, ary hoy ny navaliny marary, Tompoko, tsy mba manana olona androboka ay amin'ny dobo aho rehefa mihetsiketsika ny rano, ka noho ny mba mandeha zaho dia ny hafa no tafidina lohako. Hoy Jesosy taminy, mitsangana, eto ny fandrianao ka mandehana. Niaraka tamin'izay dia sitrana ralehilahy, ka nentin'ny fandriany dia lasa izy nandeha. Ary sabata ny andro tamin'izay, ka hoy ny Jody tamin'ilay voasitrana, sabata ny andro ka tsy mahazo mitondra ny fandriagnanao ianao. Fa hoy ny navaliny azy, ilay nahasitranahy no nanao tamiko hoe eto ny fandrianao ka mandehana. Dia hoy ireo nanontany azy, iza moa izany lehilahy nanao taminao hoe eto ny fandrianao ka mandehana izany? Tsy nahalala azy anefa ilay voasitrana, fa ny vahoaka mo betsaka, i Jesosy koa ny ala teo. Taorian'izany dia hitan'i Jesosy atao an-tempony ralehilahy, ka hoy izy taminy, indro efa sitrana ianao, ke aza manota intsony, sao dia ratsy no ny teo indray ny manjoanao. Dia lasa ralehilahy nilaza tamin'i Jody fa i Jesosy no nahasitrana azy. Koa nanenjika ny Jesosy ny Jody satria nanao izany tamin'ny andro sabata izy. Izany ary ny teny Tompo. Miara misaotra an'Andriamanitra isika fa ny akamaroan'ny pretra eto amin'ny diosesy dia tonga amin'izao fivoriana izao. Hoentsika mbavaka ireo mbola eny an-dalana, mety koa aza eny ambony ranomasina, ka mbola lavitra ny dia. Hiaraka hivavaka isika amin'izao maraina izao, mba ho senakla tokoa, ka mampasiaro ny fionan'i Jesosy tamin'ireo mpianany tamin'ny alakamisy masina, ka sady naneho ny fiesika manambara ny tena atom-pisiany sy natongavany tetỳ tany dia ny fanompona, no sady nampianatra ihany koa, ary indrindra niara-ny vavaka tamin'ireo mpianany. Ho senakla ampasiaro ihany koa ny Pentekoty, ka niarahany Masin'i Maria sy ireo apôstôly niandrandra ny fanahy masina, ka raha nahazo ny fanahy masina ireo mpianatra dia niraina sy navozo, nanambara ny hafalian'ny fitsanganako velona.
miomana mipaka isika zao fotoanany karemy ka andeha tahaka ny ao amin'ny evanjely anatona an'i Jesoa mba hositraniny tokoa isika. Anatin'ny fivoriana no andrenesasika ireo tenin'Andriamanitra anankiroa mitondra fankahirezana, mitondra fanantenana eo anivosika tokoa i Jesoa. Mpiarabelona amintsika izy. Hitany ilay lehilahy sahirana tsy afaka niditra tao amin'ilay toby, tsy afaka nitsoboka tamin'ny rano, nanam-panirinana ho sitrana ary io Jesoa ilay mpiarabelona amintsika, izy no manantona n'ilay lehilahy te ho sitrana ve ianao. Manantona sika tokoa ary Jesoa amin'izao karemy zao, amin'izao fivoriana izao. Maro ny aretina mikiky atsika na eo anivon'ny fianakaviana eglizy kely, na eo anivon'ny eglizy fiombonana, na eo anivon'ny eglizy fototra, na eo amin'ny eglizy iraka, na eo anivon'ny diocese. Manontany atsika i Jesoa amin'izao maraina izao, te ho sitrana ve ianareo? Dia henontsika ny valiteny nataon'ilay lehilahy marary, tompoko sy mba manana olona androboka ao amin'ny doby aho. Mety maro ny sy afahasika mirosaka lalindalina koa amin'izay fandresana tanana ny eglizy amin'ny sokazo-piainasika. Very fanahy mbola velona ihany koa isika mijery ireo zava-mitranga maro isan-karazany eo amin'ny fiainana, eo amin'ny fiarahamonina, ary dia mila okivy milaza amintsika nefa Jesoa ny an'ity misangana. Ento ny fandrinao ka mandehana. Misangana ho izy, ento ny fandrinao. Izay nampizaly anao ino asehoy fa mahery ny fanan'Andriamanitra, mahery ny fahasoavan'Andriamanitra. Lay fandrina mamatotra sika, ny fahotana mamatotra sika, ny ireo zavatra maro sy manambara to sy mahomby sika, ireny sy fahombiazana ireny, zay no ambaran'io fandrina io. Ary milaza Jesoa, ianao no mitondra azy, anambaranao fa olon'afaka ianao. Ary dia izay no irisika ary amin'izao fivoriana izao, hibata ny fandrin'ny diocese sika, hibata ireo fahisairangana maro, hibata ihany koa zay afaliana ato amin'ny diocese, ka hisangana andeha hiroso lalindalina koa. Azagaga nefa fa misy vesatra maro ihany koa, ary mety ny manodidina ihany koa no vesatra manakivy atsika, tahaka nanzoa an'io lehilahy io. Nibata ny fandrina izy, nandeha izy, niroso izy, satria na eo anivon'ny eglizy, na eo anivon'ny fiarahamonina, asa tsy mety zao, sy fomba izao. Zay le hoe andro sabata io, sy fomba na izao ka mamatotra sika. I Jesoa ary milaza amintsika ny an'ity mandehana, aza manotra isoa. Ka raha ao anatin'izay sika miroso lalindalina mipaka, dia feno fanantenana ary feno angovo vaovao araka ny voalazan'i Ezekela mpaminany, satria sy mety ritra ny fahasoavan'Andriamanitra. Andeha aritalao an'izay fahasoavan'Andriamanitra izay sika amin'izao andro ivorian'ny pretra izao, ivavaka manokana ho an'ny vocation.
ombantsika menakavy eny ny fiadanan'ny tompo isodrano sy simbona anareo any Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra, ny ray, ny zanaka sy ny fanahy masina. Hitantana ny diantsika ny Kristy. Isorana ny bonne journée sika ziaby. Bon travail chers confrères. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy ho atsika sandrivaky. Sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy ho atsika sandrivaky. Sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atokotran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiantony tsara ran'olotra ny aina, olo raika. Ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy dia sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina Cameroun, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarana amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio Fagniry. Seul,